aky eto aloha zany a misy ny tena tena varotro reo fa tsy natao fialokalofana ny afariko hoe varotra ianao de sady varotra ianao no nandray volan'olona no andeha hifindra fa nisy koa ny tena tsy mivarotra de miaro an'izay soa an'izay tsy mivarotra zay hatramin'ny farany ny afari malagasy zay zany tena pitrako mazava tsara fa mamierina tsara hoe samy maso mandidy a etady etoatsika samy mandidy sy mandidy amin'ny fananany tsirairay avy.